Salama daholo e. Andao tsika inona moa zany hamakafaka kely ny zava-misy. Maninona moa i Andry Rajoelina no romotra be sy misafoaka be amin'ny zavatra niresahan'i Ramatoa Christine Razanamahasoa? Inona no tokony aromotra be amin'ilay izy? Satria efa averiko ihany fa zavatra noteneniny dia hoe mijaly ny vahoaka malagasy an. Tsy araky ny fanarahana ny hoe hitolona handeha hanongam-panjakana tamin'ny 2009 nefa dia 15 taona aty aoriana dia fahantrana, fadiranovana ny malagasy an, ny kolikoly avo lenta mirongatra. Zay le noteneniny iza moa Ramatoa Christine Razanamahasoa hoe matimaty ho azy fotsiny le gasy no entina nandeha nanongam-panjakana hoe hanova rafitra hanova ninininona nefa de ny zava-mitranga de zao. Zavatra marina be zany an. Fantatra fa hoe ny zava-marina moa inona moa zany teny marina moa manahirana ny olona mahatezitra ny olona fa Tsy amin'ny tena hoe hatezerana be ohatran'ny nataon'i Andry Rajoelina iny. Tsy tokony tonga amin'izany mihitsy izany e. Hoe mety tezitra hoe inona koa ary ity ataon'i-dRamatoa ity ohatr'izany, mety tsy niteny fa fa tena hoe convoquer-na daholo daholo ny député IRD rehetrarehetra. Convoquer-na d'urgence. Vory d'urgence dia natao inona moa zany raha araky ny lalàna, araky lalàna moa zany de efa fantatra fa tsisy afaka manongana filohan'ny antenimierampirenena zany raha tsy raha tsy ireo nifidy anazy ihany de ny ny député inona moa zany 151 no nifidy anazy à 100% de raha ohatra zany ka misy tsy hifidy anazy farafaharatsiny a de ny roa ampatelon'ny ny solombavambahoaka no zay vao ma mifidy ny hanonganana azy zay vao afaka manongana azy de efa tsy norarahina zany iny sady fantatry zalahy koa fa tsy azo inona moa zany kil zany zareo zany raha ohatra hoe atao amin'ny Ao amin'ny antenimierampirenena ny fifidianana hoe ahonga ny ramatoa ity izy ny d'accord de tsy azo kil izy satria fantany fantany tsara mihitsy fa tsy tsisy mirevy azy koa ao de aleo nitadiavana fika hafa de le Paul Bela Paul Paul Berandraha reny no hoe nitorany amin'ny HCC sy ny toy de zany hoe le fitoriana any amin'ny HCC sy ny rehetra de iny zany zavatra foronina fotsiny atao ze Inona moa zany? Atao izay ahatanteraka ny tenin'i Andry Rajoelina. Ireo manodidina an'i Rajoelina ireo zany dia maninona moa zany manatanteraka fotsiny ny teny Rajoelina ireo, ireo tsy tsy misaina, tsy manana alalana hisaina, tsy manana alalana hanohitra, tsy manana ninininona fa lery zany tsy maintsy tonga dia zao. Ah, didy jadona be sady eti-po sy ny toetoa. De i natao moa zany izy iny, ny ny HCC moa zany de tsisy lavana azy fa zay tenenin'i Andry Rajoelina eo zany de hoe aongany ry, aongany etsy, aongany etsy, de de manaiky fotsiny. Tsy hay na za aloha tsy mino hoe tena resaka vola fotsiny fa tena resaka finoanoana mihitsy ny tena marina e. De tokony hoe nomena inona moa zany, raha tokony hoe tokony ray ray volana ny ny omena fe-potoana ray volana ramatoa Razanamahasoa zany an, hamaliana an'le le fampangana azy, hiarovany tena fa tsy nomen-drahalahy fa tonga de hoe 48 ora tsy anaty lalàna koa zany an, fa izy manao an'izay atao 48 ora. Tsy vita akory le 48 ora tsy tatin'i Rajoelina de tsy maintsy tapahana androany androany tsy maintsy miala ianao. Zay zany no zavatra inona moa zany dinidinihantsika androany harivarivan'ity sabotsy ity. Inona moa mahalasa eritreritra ihany ary hitako hoe mampatahotra mampatahotra raha filoham-pirenena no manao réaction réaction à chaud ohatran'izany. Tena tsy ampietreretana mihitsy, botolo fotsiny, tsy maharaka lalàna fa de kopisoroka fotsiny, tsy miraharaha n'iza n'iza fa de hoe ataovy io. De ny solombavambahoaka rehetra moa zany, ireo solombavambahoaka ireo a. Ny vahoaka no mandoa ny volany, ny manakarama azy a, ny quatre quatre, ny carburant a, tsy haiko na ny trano tsy haiko inona daholo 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 fa vola be ny raisin'ireo solombavambahoaka ireo a, atao a hiaro tombotsoam-bahoaka, mitondra ny fitarainan'ny vahoaka, zay ny anakaraman'ireo. Fa ireo zany de tsisy ilavana azy zany ireo fa ataon'ny Andry Rajoelina fitaovana fotsiny hoe elah avy ity elah, io miala ry, miala ity miala ity. Ah, tena tsisy ilavana azy. Tena ohatran'ny hoe ah, fitondrana dessin animé any amin'ny iza moa Gaston Lagaffe no ahitana an'izany any amin'ny Lucky Luke. Ah, hoe misy misy olom-boafidy ireo karamain'ny vahoaka. Vahoaka manakarama an'ireo a, ary vahoaka ny fidin'ireo. Fa ireo zany de tsy tsisy eritreritra mihitsy na ny kely am'le vahoaka fa tena atidoha inona. De mba tahotra toerana ve de tsisy mba samy miteny mihitsy hoe aa kosa e, tsy tsy ara-dalàna zany. Na hoe ahoana moa izy ny roahanao, zavatra noteneniny zavatra marina, fa tsisy mahasahy na ny anankiray a manohitra. Toute façon zany raha manohitra de roahany koa, na tsy haiko na tadiavany Bodosia koa gadrany. Zay le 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 izy. De talohan'io an, Ay, de hoe zany efa nesorina ramatoa Christine Razanamahasoa de efa eo ihany lesany le HCC ny ina moa fitsarana avo momba ny lalàmpanorenana efa eo ihany lesany de de esory koa le le rangahy ry iza moa Herilaza Razafimahefa filohan'ny antenimierandoholona taloha hoe rehefa atao ihany le le anona tonga de eo to tapahako koa esory koa ry Brutal be zany a! Sauvage be zany a! Tena sauvage, tena sauvage, tsy manara-dalàna, tsy te halala n'iza n'iza, enti-po be tena hoe, hoe raha vao, raha vao n'inona moa zany le olona zany a, no tsy mitovy hevitra aminy, na tsy manohitra azy akory le olona fa maneho hevitra fotsiny, le fanehoan-kevitra de tsy tanty lery, tsy tanty lery, tena romotra lery. Ah! De jerenareo amin'ny fandehan'le le andrim-panjakana. Le resaka lalàna mikasika inona moa zany famosirana, famosirana ny mpanolana. Iny lalàna iny an, de Andry Rajoelina no miteny hoe tokony vosirina ny mpanolana. Ah, de tsy ampy iray volana akory an, de lany tany amin'ny antenimieram-pirenena, validé ny inona moa zany ny ny haute cour constitutionnelle. Tsy ampy iray volana akory. De raha dinihantsika amin'izany zany an, de ireo andrim-panjakana ireo na ny législatif fanaovana famolavolana lalàna na ny inona moa zany pouvoir judiciaire na ny inona moa zany haute cour constitutionnelle De fitaovana rehetrretra fotsiny reo zany andanina ze eritreritry le rangaha re, le rangaha re a tsy manana BPC akory, tsy fantany akory hoe hoe contraire ny droit de l'homme zany lalàna zany a, tsy fantany akory hoe hoe anti constitutionnellement zany lalàna zany a, tsisy zavatra fantany fa fo maraina fotsiny izy hoe tsy hay hoe inona moa zany ny antony anaovany iny lalàna iny, tsy hainao inona ny antony fa taitaitra maraina fotsiny na na sendra nijery télé izy de hoe ohatran'ny mety amiko re, de miteny izy a, de reo rehetra reo a de Mi-executer daholo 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 zany reo le andrim-panjakana rehetra zao. Olona taitay bombona, araka teniko teo hoe zavatra tsisy dikany niteny iza moa Christine Razanamahasoa iny de naromotra be anazy tena tsy tana tsy tana tsy tana mihitsy. De zay le le hitako hoe dangereux, mampatahotra mieritreritra an'izany. Zany ny olona atao hitondra tsisy fisainana mihitsy a, fa de botolo fotsiny sy enti-po be fotsiny. Ah. De lalàna zany an tsy ampiray vola koa de de tonga de validé emballé inona moa zany take away le lalàna nefa lalàna dangereux be le lalàna mikasika mpanolona zany tena tokony mbola hisy ady hevitra be zany iza nanaiky iza tsy isany zany fa reo rehetra le IRD reo reo TGV reo a de juste de inona moa zany mandady amin'ny Andry Rajoelina daholo hono vao miteny le ry zao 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 de gorapaka daholo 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 nefa olona tsy manana BPC olona tsy manana BPC olona tsisy zava-pantany mihitsy na resaka tsy manana notion na droit izy tsy manana notion na économie izy tsy manana notion n'inon'inona izy de ireo olona tretry ireo na mpahay lalàna ireo na inona moa zany manam-pahaizana amin'iny ireo a de mikorapaka misavoritaka ireo raha vao miteny le ry Tay be a! Tay be zany. De izay le tsy fahatatesan'ny inona moa zany adihevitra zany. Tsy manakena le direct akory ange le resaka fa hoe miteny marina e. De nampiasainy koa tamin'ny ambassadeur-n'ny. Vondrona Eoropeana, Madagascar, Madame Delattre. Nampiasainy koa le izy satria tsy manana repère le le bois kely satria bois kely a inona moa zany tsy afaka BPC a de mihainohaino tary Besarety tary bandy mihainohaino fotsiny de de ny inona moa zany voatery tsy hay izy fandehany de nitohanan'i la France de nanongam-panjakana sy tout et tout a de tena tsy nanam-potoana mihitsy zany izy a Nandalovana étape maromaro, ohatra olona sasany zany hoe hoe avy tetsy ianao a, de anao tetsy a, de nianatra kely an'izao anao, de nianatra kely an'izao, fa le izy tsy nanam-potoana an'izany mihitsy fa tonga de any ambony a, de zany le mampitapy anazy, de lasa le inona moa zany le ego an'lery zany a ambony loatra, au summum. Ego ego tena trop loatra mihitsy a, ny egocentrisme an'i Lery, de tsy mampino an'i Lery mihitsy hoe misy olona afaka manohitra azy, tsy mino mihitsy Lery hoe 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 misy olona afaka miteny hoe il n'a pas raison, boay kely a, tena boay kely zany raisonnement-na ankizy kely ino moa zany, tsy mikatona loha malemy. Zay no mitondra antsika amzao fotoana zao. Tsy zatra izy satria aingana loatra le fiakarana hoe bandy pianino tary be besarety tary izy bandy mpijorojoro de tonga de lasa président tonga de lasa inona moa zany chef supreme de de l'armée folon-dambahoaka aman'alina no baikoiny nefa lery bandy pianino teo besarety teo de zay a ny hitako Dangereux be e, dangereux be. Tsy manana repère izy ary rehefa dinihina de reny le lainga be dia be ataony reny, mandainga izy, mandainga tsika Madagascar tsy maintsy mandroso, amboarintsika ity, vitantsika ity, ataoko an'izao ity, ataoko an'izao, ataoko an'izao, reny zavatra reny rehefa dinihina Inoan'i Lery ireny, tena mino Lery fa fa capable amin'izany zavatra izany, mino Lery fa manana leadership, mino Lery fa mahavita zavatra, mino Lery. De tsika zany mahita le lainga de imezana fotsiny ah ty indray nanao gasikara indray, ty indray ny artemisia, ty indray ny inona moa zany voalohany amin'ny Afrika, mitodika aty amintsika ny ny izao tontolo izao, ty indray zao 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 zao, de tsika mime Mime amle izy hoe inona ndray lazanle zalahy ty, mitafy le zalahy ty zao zao zao, fa izy a mino an'ireny satria misy déni, zay ny terme psychologique, tsy manaiky mihitsy izy a ny sainy hoe bado izy a, na tsy manaiky ny sainy hoe tsy vitany zany a, na tsy manaiky ny sainy hoe tsy favy izy, ka zay tsy fanekena an'izay hoe tsy favy zay a mba tonga anazy tonga de romotra raha vao misy olona inona moa zany manao mise en doute ny capacité-ny. Raha vao misy olona manao mise en doute ny zavatra tiany atao. De inona moa lalàna mikasika fanolanana iny no forcena tsy maintsy ho lany? Satria raha misy olona miteny hoe ohatran'ny tsy mety any zany président, ohatra hoe mpanao lalàna zao mety hiteny hoe hoe tena anti-constitutionnel ange zany président. De tsy tantiny zany satria aminy a izy no super héros. Izy no ambony indrindra, Izy no Andriamanitra, Izy Andriamanitra. Ka raha misy olona mametraka fanontaniana hoe ohatran'izao sy zao, reo nge zao le reo le mpanao lalàna sy ao amin'ny HCC reo nge zao a, de tena matahotra an'le tena matahotra an'le ry. Na ireo raha tsy mba samy cause akory hoe hoe tena contraire anticonstitutionnellement nge zany zavatra zany e. Tena tsy mi-passe ty resaka lalàna satria misy an'izao sy zao sy zao, tsisy sary eo fa tonga de mi-executer daholo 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 daholo. Tsika zany a tonga amin'ny inona moa zany inona moa zany firenena totalitaire tsy dictature dictature mantsy mbola hafa fa ty a inona moa zany totalitaire zany a efa misy culte de personnalité hoe le le mpitondra zany andriamanitra De tena tsy refesi-mandidy a, tsy manana lalana akory ametraka fanontaniana ohatran'ny ohatran'ny ohatra hoe tany tany Chine ah tamin'ny Kim Jong Un hoe niteny zavatra izy a de tokony nitefatefaka daholo ny membre ny parti fa nisy dadatoany lery tsy nitefatefaka de tonga de samboriny eo no eo a de ni-executer-ndry zalahy any ambadika any. Zay régime totalitaire zay ny cas any Madagascar ao satria mantsy ny ny inona moa zany ny dictature mba hoe hoe ampiasaina ny maramila ampiasaina ny zao tsisy mahazo miteny tsy manao zao fa rehefa tonga am'izay hoe ny mpanao lalàna ny manam-pahaizana rehetra matahotra azy daholo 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 tsisy masahy De zay totalitaire zay ary avelan'ny retraretra avelan'ny iza moa zany ny ny maramila avelan'ny retraretra hanao zay zay tiany ataony izy amin'io zavatra io de zao zao an. amin'ity ambassadeur ny Union Européenne ity de very le rifa ohatran'i Madagascar, à Madagascar mantsy hoe gadrao ry ah de efa efa vita dimy taona de ah mbola mitady hivoaka de ah tsy ampy indray le dimy taona iny mbola ampio roa taona indray de zay tiany atao na hoe esory amin'ny asany ry ah sambory ry alefaso ary ry alefaso ary de mbola zay ny eritreritr'i lery amin'le ramatoa ambassadrice ny Union Européenne. Zay eritreritry lery hoe ianao tonga de persona non grata satria inona ny antony? Satria io ramatoa io a miteny hoe ity lalànanareo mikasika ny fahalalana ity nge ka inona moa zany contre ny droit de l'homme tsisy manana lalana mihitsy i mutiler olona hoe alalan'ny voamaso nanapaka ny tanany na hamositra anazy tsisy tsisy manana lalana an'izany amin'ny droit de l'homme d'un et de deux misy charte ny fanarahana amin'ny maneran-tany, Madagascar no sonia hoe tsy azo atao zany manao mutilation ana olona zany, miteny ramatoa zavatra marina iny an, faharoa manaraka zany miteny koa ramatoa hoe nareo mangataka vola foana anaovana ny lalana nefa le le fonds routier d'entretien routier Aiza le vola? Tsy hita le vola. De zany ve tokony hatezitra anao raha tsy hita ary le vola de zo an'le olona mpanome vola no no inona moa zany manontany hoe aiza le vola le le fonds routier? Tsy hita mihitsy nefa ny akana pourcentage ny ny carburant, akana pourcentage tsy akana taxe sa tsy taxe ratsy mba afahana manana an'io vola io de tsisy ary le vola. De zay zany za hanome vola anareo foana mba lalana nefa ny ny vola anaovanareo entretien laninareo. Faharoa zay, droit-ny zay satria izy no mpanome vola. De fahatelo a, inona moa le le fahatelo iny le aza? Efa teneniko teto zay tamin'ny anay fa fa tsy tadidiko. De ah le fuite de capitaux hoe tay be satria ny capitaux ny vola rehetra Madagascar eto a alefan-dry zalahy any amin'ny inona moa zany compte offshore. Any Antsamaka any ny volan'i Madagascar. Ka izay manampy anareo mba hampivoatra areo mba hampitombo ny économie mba hampandroso ilay firenena nefa izay vola tonga eo alefanareo any amin'ny tsy mahay maka any. De droit an'ilay ramatoa miteny an'izany, droit an'ilay ramatoa zany. De inona tokony hatezitra ny lalàna zany? Zay ve ny androahan'ny lalàna azy? De amin'ilay tsy fisainana de mieritreritra ilay fa hoe roahako ramatoa de soloy. Hitanao zany le tsy misaina hoe soloy hafa fa tsy mety ramatoa ity. Heveriny fa inona moa zany république bananière ohatran'i Madagascar, ny fanjakan'ny baroa. Fa io a rehefa alefanao any taratasy any amin'i Joseph Borrell de tsy Joseph Borrell miteny hoe ahoana zany ah ny roi Rajoelina ity ramatoa ity a de aleo soloina zany e. Tsy zay fa misy commission ao, misy commission olona be dia be ao, misy mety olona 50 any a no mandinika an'izy hoe Niroahan'ny olona hono, niroahan'ny i président ny Madagascar hono ty olona ty e, de inona ny antony? De eo ny olona no miaraka miheno a le zavatra teny le ramatoa, le enregistrement le le inona moa le le interview nataony niteny ny zavatra anaky telo zay, de reo olona 50 reo samy mahita hoe Debile be nge zany zavatra ataony iza moa président malagasy zany debile be lery zavatra marina io ary zavatra teny ramatoa tsy ramatoa no miteny an'io teny fahatany fa zavatra fandinihina zavatra dinihina any amin'ny commission any inona moa zany union européenne any ny zavatra teneniny io Ah! De eo ny olona hoe tay be koa lery zany, oza ny vazaha. Fa tsika gasy moa zany roahana eh, ramatoa Christine Razanamahasoa de eh roahana lery tay tay be. Tay be lery fa tsy tsy roahana lalàna, tay be lery fa tsy manana constitution, tay be lery fa zao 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 didy jadona be lery, zay ihany azontsika atao. Fa retsy vazaha retsy tsy zay ny nataony. Fa inona tadiavin'i lery? Lery nga manam-bola hitondrana io firenena io. Ein de efa nisy nanao réaction mihitsy tamin'ny coulisse hoe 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 nga moa tadiavin'i Lery, tadiavin'i Andry Rajoelina fa hoe ny ambassadeur ny Union Européenne de hanao sonia chèque fotsiny fa tsy manana lalana à ouvrir sa gueule. Zay no tenenin'ny zareo anaty commission tao hoe hoe fa fa iza fa izy Lery, inona ny eritreritr'i Lery? Hoe hoe zany hoe ny ambassadeur zany de tonga eo de tsy mahazo tsy mahazo miteny nefa zavatra anatin'ny droit-ny zany. De avy eo koa ny ny zavatra nanome ny lagy ny ny Andry Rajoelina koa de ny na na hoe ny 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 inona moa zany Union Européenne koa de zao tamin'ny 2018 hanao fifidianana de manome vola izy hoe 60 millions de dollars. hoe anaovanareo fifidianana filoham-pirenena fa saingy kosa reto ny toromarika tokony arahanareo. Ah, ny fanajana ny demokrasia, fanajana ny opposition, fanajana zao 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 zao, tsisy rarahin-drahalahy iny fa iny rahalahy nangata nangala-bato sy zavatra nataony iny dia iny Ratsiralahiny iny. Dia efa tsy faly amin'iny ny Union Européenne. Tsy faly amin'iny. Hoe zay manome vola an'lah dia ny toromarika apetraka tsisy rarahin'lah, tsisy arahan'lah. Ah. Dia ny tena manome lagy an'i Andry Rajoelina amin'izao zany dia zao, tamin'ny inona moa zany fifidianana filoham-pirenena tamin'ny novembre teo iny dia 60 millions nomena tamin'ny 2018, zao 1 million fotsiny nomena. Dia hoe 1 million ataovy izay mahampy an'io sady ampiasainareo amin'ny fifidianana filoham-pirenena io, ampiasainareo koa amin'ny fifidianana député. Ah, asa mbola ampiasaina koa angamba amin'ny inona moa zany fokontany. Dikan'izany zany hoe zay tsy te hanome tsony an, satria na ny toromarika nangatahana ela tsisy fanarahanareo fa de inona moa zany iny zany un million symbolique fotsiny iny. De zay no mahatezitra an'i lery satria fantatry fa misy io vola io ao fa tsy omeny retsy. Nefa vola io nga vola mibabalà nga io. Anazy io vola io zay tiany anaovana an'io rehefa tsy maharaka ny feeling ialahy de de tsy tsy omeny fotsiny e. De iny tonga de roahana ramatoa. Mieritreritra anefa hoe roahana ity ramatoa ity de hilamina ny le olana. Nefa io olana io an, ny Union Européenne mihitsy no mametraka an'le le condition zao sy zao mba ahazahoan'la vola. Fa iza amle le lohany tsy mikatoko le inona moa zany loha maleniny tsy tsy mikatona de de tonga de roahana fatany fotsiny an niniana conséquence n'iny ary tena misy conséquence ho hitantsika eo ny conséquence n'iny an tena grave na na ny vodi-petrahan'ny lery ara nahirana an'i lery an de le teneniko hoe Olona tsy matotra, filoha tsy matotra, tsaboaboatra fotsiny a, eh, lohana loham-botsy ny toetoa, de zay nefa ny ny mpanao lalàna rehetrarehetra manaraka anazy, ny miaramila manaraka azy, ny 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 andrim-panjakana rehetrarehetra manaraka zay fihinana le izy revin'ny lery. De zay hitako hoe dangereux be, dangereux be, sur daholo.